Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Tiara, manolotra ho anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Bet Planète manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kubai, beutke, metoandrit. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabanao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray amin'ny ity takariva ny zoma fahaenina ambin'ny folo ny volana aprily taona iraika amby roapolo sy roa arivo ity. Manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo lohatenim-baovao. Efa eo andalam-pangatahana ny vaksiny isika sady mandinika izay vaksiny mety amintsika no manaraka ny fivoaran'izy ireny maneran-tany. Roa taona sy tapany sisa dia hifarana ny fotoam-piasan'ny ankamaroan'ny olo-mpanjakana eto Madagasikara. Noraisiny ministry ny fahasalamam-bahoaka tao amin'ny birao ny androany maraina ny solotenan'ireo mpianatra ho mpitsabo taona fahafito sy fahavalo izay mitaky ny tamikaramany. Tapitra ny 7 ora nomeny mpandraharaha sy mpiasan'ny koa ho an'ny fanjakana amin'ny famahana ny olan'ny fandraisan-karama. Efa miparitaka amin'ny distrika roa any amin'ny faritra atsinanana ny aretin'omby fièvre de la vallée du Rift. Isan'ireo vaovao arahinao tao anatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandehary ho atongotsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohantenim-baovao teo dia efa andalam-pangatahana ny vaksiny isika eto Madagasikara sady mandinika izay vaksiny mety amintsika no manaraka ny fivoaran'izy ireny maneran-tany. Araka ny nambaran'ny ministera ny fahasalamana androany mandra-piandry izany dia tsy maintsy miatrika ny coronavirus isika ary tsy manao ambany zavatra ireo aretina hafa ihany koa. Misy atrandra teo ny fanomezana sy fanampiana ara-pitaovana sy fanafody hiatrehana amin'ny ady amin'ny valina aretina COVID-19. Tato vaovao ny Angela Laina Andriamasy misy Razafinjatoro. Nandritra ny fanolorana firenena mikambana ireo fitaovana sy fanafody hiatrehana ny ady amin'ny COVID-19 androany teny Andraharo. No nilazany ny solotena maharitra ny firenena mikambana eto Madagasikara, Issa Sanogo, fa tokony hirosy amin'ny fanaovana vaksiny Madagasikara mba ho fiarovana satria ny fiarovana mahomby amin'ny ady. Namaly izany ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Rakotovao Anitrala Jean-Louis fa efa andalam-pangatahana vaksiny isika. Ny vaksiny zany dia misy lalana izay tsy maintsy arahana. Arahina maneran-tany, misy fandaminana. Ankehitriny zany Madagasikara dia raha azo ambala dia hoe efa vita ilay fisoratana anarana. Amin'ilay mba hahazo an'ilay vaksiny zany tsika. Ary io misy an'ilay hoe initiative COVAX ao anatin'izy. Eo ampanaovana taratasy io zany ireo ny ministère en santé izay misy anay zany ary miaraka amin'ny fotona fanjakana. Mifandray amin'ny fotona fanjakana amin'izany rehetra izany. Ary ao anatin'izany dia tiako ny manambara fa
tsy mijanona am'izao fotsiny hoe manaraka an'lay lalana fa manao koa tsika anafainganana ny azoantsika an'izany satria raha le lalana mahazatra zany a netreretina dia any amin'ny volana jolay any tsy vao tonga fa tsika dia tsy maintsy mijery lalana hafa fa mandritra an'le fotoana atsika mikarakara zany manao ny commandetsika manao rehetrarehetra manafaingana azy a dia mandinika foana isan'andro satria raha mijery atsika ny vaksiny zao dia efa mivoatra ndray zao maneran-tany misy najanona misy niverenana misy tonga indray sy ny sisa mandra-piandry izany dia mila mafisina sy atevenina ireo fanafody sy fitaovana ampiasaina iadiana valinaretina covid-19 ny antany minisitra raha teo ny rehetra mba hanaraka an-tsakany sy andavany ireo fipetrasakana zay tokony mafisina kokoa azy interview ho atsika rehetra mihitsy zany zay na tsika mihaino radio na tsika mihaino fahitalavitra manaraka an'izao fitenenako zao zany dia ty amafisitsika re ny fiarovana mandraisandraikitra ny tsirairay avy raha tsy misy zavatra ataonao aty ivelan'ny tokantranonao mijanona ao tokantranonao raha andeha etsena ka vitandolo anankiray zany aloha ny anankiray ihany mandeha mietsena fa sisan'izay a mijanona ao an-trano ary hitantsika fa nisy fandraisana fipetra manokana zay niraisiny tao amin'ny filakevitry ny minisitra voaingana na rahantsika tsara iny ary tsara ny amafisiny eto zany ankehitriny a fa be dehibe le zavatra voaresaka ao ary izy ireny dia ho fampitomboana ny fiarovana izany ataoko fa anaraka antsakany sandavana isika ho fiatrena ny coronavirus dia nolotra fanafody sy fitaovana maro ho an'ireo mpitsabo sy mipanampy azy ary ireo mpiasan'ny fahasalamana toy ny fitaovana fitiliana tsy mikaretina fitaovam-pitsaboana hatramin'ny concentrateur d'oxygène ary akanjo fiarovana ho azy ireo so an'ireo mpitsirikasa ny rafitry ny firenena-mikambana misy eto Madagasikara fitaovana mitety-bidy 10 miliara ariary avy tamin'ny OMS, ny PNUD, ny UNFPA ary ny OIT. Faharoa taona sy tapany sisa dia hifarana ny fotoam-piasan'ny ankamaroan'ny olom-panjakana eto Madagasikara hatramin'izao mbola be ny asa tsy vita isan'izany ohatra ny fanendrena maso ivo any ivelany ho an'ny lafiny fampianarana mila ovaina ny politika ampiasaina tokony hitovy ny 520 isanjato ny fandaharam-pianarana manerana ny nosy ho an'ny toe-karena kosa dia tsara raha ampiroboroboina ny fanjifana ny vita malagasy tolo-kevitra avy amin'ireo mpiainy maha olona ireo rehetra ireo izay tanteriny feno ajariana sika sambola manana amintsika. Olona efa manana ekipa vonona ifarimbona amin'ny fitantanana ny firenena tokony eo amin'ny fitondrana amin'ny taona 2024 hoy ny asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia efa tokony hialana ireo nahazatra hatramin'izay fa tsy mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena akory. Roa taona sy tapany sisa no anjaran'ny fitondrana ankehitriny kanefa mbola maro ireo lesoka sy asa tokony atao no tsy mbola tanteraka. Taona sy tapany ianao dia tsy mahavita manendry masoa ivo voatery ianao miaraka amina gouvernemanta efa hitanao fa tsy manjary satria tsy manana olona ianao tsy manana mpiara-mitolona. Tsara zany ireo olona ho avy ireo mba tsy hoe ny serasera foana no miaro ny fahasalamana, serasera ihany koa mbola miaro ny fanabeazana, serasera ihany koa mbola miaro ny vola fa mba hoe misy olona maro afaka miaro ny filoha fa tsy olona ray fotsiny miaro ny filoha isan'andro isan'andro. Ho an'ny sehatry ny fanabeazana andraikitry ny fanjakana ny mandroso vahaolana maharitra entina anarenana izany indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Tokony hitovy ny 520 isanjato ny fandaharam-pampianarana eto Madagasikara ary miankina amin'ny sekoly any amin'ny faritra tsirairay avy ny manamboatra ny 520 isanjato. Ady hevitra eny anivon'ny fiarahamonina eny hoe rehefa tsy mianatra mandoa école sa tsy mandoa école hitovy ny 520 andro dia mianatra ve tsy mpianatra tsy hianatra anao ahoana amin'ny fanadina mpanjakana. Fomba fijery zany amin'ny mahimanista aloha dia hoe rehefa manjifa ny olona anankiray dia mandoa vola dia rehefa tsy manjifa ny olona anankiray dia tsy mandoa vola. Zay aloha ny zavatra misy fa le olana mantsy lasa tarazo eto amintsika le kapitalista dia lasa kapitalista hatramina tompona sekoly mialatriny za tompona sekoly fa lasa kapitalista hatramina tompona sekoly le izy indraindray hoe le mpampianatra mampianatra ao aminazy toraire zany hoe rehefa tsy mampianatra ireo mpampianatra ireo dia tsy mandray karama dia rehefa tsy mianatra le mpianatra ka raha ho akanao ekolazy omenaniza zany le ekola le vola nalainao satria le mpampianatra ne tsy omenao karama koa. Manoloana ny fiatrenan'ny valanaretina covid-19 kosa tokony anjifa ny vita malagasy isika eto an-toerana mba amehezana sy anangonana ny vola eto Madagasikara ihany.
fampirisihana zany ny vahoaka malagasy mba hanjifa ny vokatra eto an-toerana ny tokony atao. Ohatra zao tamin'ny herintaona tsy maintsy voatery nanafatra vary betsaka tsika satria mbola tsy nahavokatra. Fa amin'ny zavatra hafa kosa raha hoe ny resaka 4x4 V8 dia ny resaka zavatra ilaina amin'ny andavanandro zay hoe tsy voatery ho afarana dia tokony manjifa ny vita malagasy zany tsika mba maro toerana ny toe-karentsika eto Madagasikara. Azon'ny fanjakana ataony mandray ireo tolo-kevitra ireo ka anjaran'ny mpitondra ao aoriana no manohy izany. Avy eo hoy ny asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia nandritra ny famelabelaran-kevitra nataon'izy ireo androany. Isan'ny misedra olana goavana sahala amin'ny rehetra ihany koa ny mpampanofa fiara vokatry ny sy ny vanan-aretina Covid-19 eto Madagasikara. Folo isan-jato ny mpiasa sisa no tena afaka miasa noho ny fepetra sy ny sakatsakana maro nanomboka ny taona 2020. Etsy ankilan'izay nefa nahazo alalana ijoro ara-dalàna androany ny sendika ny mpampanofa fiara rehetra tsy akanavaka eto Madagasikara. Fiara miasa teo amin'ireo mpampanofa fiara sy ny androm-panjakana misahana izany moa no nahatanteraka izany. Maro ny tombontsosotra ny mpikambana ao anatin'ity sendika ity izay tantery ny Rina Fanirosy misy Razafinjatovo amintsika. Folo isan-jato ny mpampanofa fiara sisa no afaka manatanteraka malalaka ny asany vokatry ny fisian'ny valan'aretina Covid-19 nanomboka ny taona 2020 lasa teo. Isan'ny misedra olana goavana sy mandray mivantana ny vokatra tsy ny valan'aretina ny asan'izy ireo. Ankoatra ny sankatsakana mandrafitra ny amiana ara-pahasalamana mantsy, tapaka tsy fidiny avokoa ny asa noho ny tahotra ny olona sy ny fikatonan'ny orinasa mandray azy ireo. Tsy misy volana na fotoana voatokana mba handehanan'ny asa intsony. Miatraika ny vatana aminay ny amiana ara-pahasalamana. Vitsy dia vitsy aminay sisa zao ny miasa satria voalohany indrindra zao ny mpizahatany tsy misy, ny tsy fahafahana mivezivezy ivelan'ny faritra. Manarak'izay koa misy ny famerana fivezivezena amin'ny alina nefa maro aminay no miasa amin'ny alina. Betsaka zany izay no very asa amin'izao. Fa miandry ny fivoaran'ny toedrara. Tovy amin'ny sehatra asa rehetra ihany izay miezaka ny mivelona sisa zany fa tsy tena manana tsena voafaritra ohatran'ny taloha. Zao zany tsy mipetraka tsony le hoe eto ny haute saison. Taloha mantsy zany raha zao vanim-potoana misy antsika zao efa hanomboka ny haute saison. Amin'izao efa tsisy tsony. Efa tsisy tsony satria tsisy mpizahatany. Folo isan-jato ny tomobila sisa miasa amin'ny fitambarany. Na misy contrat, raha na misy ary contrat any amin'ny fanjakana zany vitsy mahazo an'izay. Amin'ny ankapobeny zany mijanona daholo ny tomobila tsisy miasa, na ny voiture de location resaka tourisme, na ny transport personnel, na ny bus scolaire moa indrindrandrindra hitantsika rehetrarehetra hoe tsisy mianatra mpianatra tonga dia mijanona daholo. Ankoatra izay anefa nambara tamin'ny fomba ofisialy androany ny maha-ara-dalàna ny sendikany mpampanofa fiara manirana ny Madagasikara. Tsy misy fanavahana fa natao banky tokana ho avokoa ireo fiara mpanofaina ho an'olom-boatokana. Ohatra amin'izany ny fiara mpitatitra ireo mpizahantany, mpianatra, mpiasa sy ny maro hafa. Maro ny tanjony ity sendika misahana ny fampanofana fiara ity, tahak'izay ihany koa ireo tombony azon'ny mpikambana. Ny antony ijoron'ny sendika dia tsotra. Ho fiarovana ny asan'ny ny voiture de location aloha zany, ary famaritana koa ny asa mba tsy hijabaka amin'ny asan'ny mpisehatra hafa zany izay mpanao location, ary fandrindrana ny fiara-miasa eo aminay tatitra ao anatin'ny voiture de location sy ny tompona anjakim-panjakana rehetra. Marina fa fandoavana latsakemboka 2 alina ariary sy fananana antota taratasy ara-dalàna ho an'ny fiara ihany no fepetra takiana raha toa ka hiditra ao anatin'ity sendika ny mpampanofa fiara ity. Mahakasika ny vanan-aretina Covid-19 any ivelany kosa indray dia mahatratra 700 mahery ny olona matin'ny Covid-19 tao amin'ny hôpitalin'ny Marseille hatramin'ny andiany voalohan'ny coronavirus tao Frantsa. Nahatratra iray hetsy ankehitriny ny olona lavy ny Covid-19 tao anatin'ny
tao anatin'ny 4 volana olona iray isaky ny 9 minitra no maty raha ny tombana olon-dehibe mahery ny 70 taona avokoa ny 420 isanjato ny olona maty izay lehilahy no maro anisa amin'izy ireo. 100 000 morts d'une maladie qui fait des ravages. Tafiakatra iray etsy ny totalin'ireo olona maty ao Frantsa lavo ny valanaretina coronavirus fa voazana ara-pahasalamana izay sarotra ho an'ireo mpitsabo ny miatrika izany. En réanimation, on est confronté tous les jours au ato amin'ny sampana famelomanaina tsy maintsy miatrika fahafatesana foana izahay isan'andro miezaka ny tsy mandefa fisainana amin'izany. On veut pas, mais pour soi, on essaie de pas y penser. Sivy amby 7 ny olona maty tao amin'ity hôpitalin'ny Marseille ity tao anatin'ny 14 volana nisian'ny coronavirus tao Frantsa. Hita tato avokoa ireo mpitsabo ny fahavakisa-pon'ireo fianakaviany maty tao ireo olona very ray aman-dreny tamin'ny fotoana natsinatsy aro-tena azy ireo. Olona iray isaky ny 9 minitra no maty ao Frantsa raha ny tombatombana ny faritra Atsinana no tena vomafy. Olon-dehibe mihoatra ny 70 taona avokoa ny 420 isanjato ny olona maty any amin'ny hôpitaly, lehilahy ny 20 isanjato amin'ireo ary vehivavy ny 20 isanjato. Ireo olona niasa tamin'ny toerana ifamezivezen'ny olona maro no tena lasibatry ny aretina raha ny fanazavana. Raha ny isa maneran-tany no jerena dia efa manakaiky ny 7.9 tapitra ny olona maty hatramin'ny faran'ny taona 2022 lasa teo raha roa etsy 7 tapitra kosa no efa sitrana. Près de 3 millions de personnes ont succombé au virus. Ankasitrahana hatrany ianao mbola manaraka ny fampahalalam-baovao ny LEJT amin'izao alina izao aza ho atao anatin'ireto vaovao manaraka ireto indray ary ny actu. Vaovao ny antotanisa mahakasika ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa no arahintsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Araka ny tarehimarika avoaka ny CCO isan'andro miankina amin'ny habetsaky ny fitiliana vita no mampitombo isa ny fahitana ireo tranga vaovao eto Madagasikara. Omaly manokana 7,700 ny fitiliana natao ka ny 2,700 tamin'ireo no voatilo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. 4 no nodimandry ary 300 kosa ireo na soma tsara fanampanazavana. Tsy mitsampitombo ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Tao anatin'ny 2 andro monja izany hoe ny alarobia sy alakamisy teo tafiakatra 1,700 ireo tranga vaovao mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Raha ny tarehimarika navoaka ny CCO androany 7,700 no natao fitiliana ka ny 2,700 tamin'ireo no tranga vaovao ny Covid-19 fantatra ho omaly alakamisy. Ny iray sy 700 avy eto amin'ny faritra Analamanga izay ivony ity valanaretina ity hatrany. Ny 12 kosa tany Atsinanana, 10 tany Diana, 20 Alaotra Mangoro, 10 Matsiatrambony, iray tany Boeny, 15 tany amin'ny faritra Isava, 15 ihany koa tany Atsimo Andrefana, 10 Menabe, 20 Amorony Mani, 4 Analanjorofo, Anosy 15 Iorombe 2, Itasy iray ary tranga vaovao iray ihany koa no hita tany amin'ny faritra Sofia. Efa miparitaka manerana ny Madagasikara mihitsy araka izany ny Covid-19 amin'ny endriny vaovao avy ao Afrika Atsimo amin'izao fotoana izao. Miisa 7,705 ireo mandraraka fitsaboana tarehimarika voaray ny CCO hatrany ka ny 4,700 amin'ireo no mampiseho fahasarotana ny sotranretiny. Miisa 4 kosa ireo namony ainy vokatry ny Covid-19 hatrany omaly izay raha tambatra dia mitotaly 3,500 ny isan'ireo efa lavo ny ity valanaretina ity teto Madagasikara hatramin'ny 13 Martsa 2022. Fa hatramin'ny ny atombohan'ity valanaretina Covid-19 variant vaovao avy ao Afrika Atsimo ity teto Madagasikara. Isan'andro eny anivon'ireo tambazotra sosialy isan-karazany dia saika ahitana olona maneho fiara-miory hatrany. Maro ireo namoiavana, namana sy ray aman-dreny ary iray tampo sy ny olona akaiky azy hafa. Tato ato ihany koa dia nifanesy ireo olo-malaza lavin'ity Covid-19 ity, isan'izany Dadatora Baruela Bruno, kandida nirosaka ho fidiana ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2022 nodimandry teny amin'ny hôpitaly Anosiala Omaly. Fitiny izay vaovao izay. Fantatra fa lavo teny amin'ny hôpitaly Anosiala Omaly Dadatora Baruela Bruno, isan'ireo kandida nirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2022 no sady mpanakanto namolavola ireo mpisehatra amin'ny rentarika gospel ireny tany amin'ny taona 700.
araka ny hita tena nivy ny tambazotra nitseraseratrany tianoto mandry ihany koa ireny kotobary besoazy mpihira sady mpitendry ao amin'ny tarika AVM sy chef vonjy Andriamampianina izay chef pâtissier fantadaza ary mpanabe teo anivon'ny fitoeram-pirenena ho an'ny fizahantany sy hotellerie na INTH. Misaona ihany koa ny tontolon'ny kabary malagasy fanamony ainomaly Andriambololona Fredy filohan-tsampana Fimpima. Ankoatra ireo dia tsy voatanisa ireo fianakaviana antonam-pahoriana mampiseho izany na eny anivon'ny fiarahamonina sy manerana ny tambazotra nitserasera Facebook ankehitriny. Fa noraisiny minisitry ny fahasalamam-bahoaka tao amin'ny birao ny androany maraina ny solontenan'ireo mpianatra Ompitsabo taona 7 sy 9 izay mitaky ny tamikaramany nambarany profesora Rakotovao Antrala Jean-Louis fa avy amin'ny lisitra ireo mpianatra sy ny fanamarinana ny fahatongavany miatrika ny fianarana asa no mahatara ny fandoavana izany mitatra ny antsipirin'izany amintsika Angela Laina Andriamasy Dolpha Rakotoniana. Tsy avy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no niteraka olana tamin'ny tsy fahazon'ireo mpianatra Ompitsabo taona 7 sy 9 ny tambikarama amin'ny fizaran'asa ho fanazava ministra ny fahasalamam-bahoaka. No azavainy professeur Rakotovao Antrala Jean-Louis fa miainga avena nivon'ny fakulten'ny fianarana Ompitsabo ny lisitrin'ireo mpianatra mahazo izany no mafisina ihany koa ny tokony hanaovan'ireo mpianatra maro-patongavana miatrika amin'ny fizaran'asa. Raha vao tonga teo amin'ny ministera dia efa tamin'ny mois d'août dia efa nampiantso sady hoe misy olana ny ianareo mihitsy ny tompony olana manatara ny fanaovana taratasy ka raha niditra ny 7e année tamin'ny 1er mars dia za mihitsy ny antso ny faculté de médecine avoay ny liste an'ireo 7e année ireo dia jereo ny anarany tsirairay avy mba hifanaraka amin'ilay kara-panondro satria tsy afaka amoaka vola mihitsy raha tsy mifanaraka ny kara-panondro ka rehefa mandeha ilay taratasy fanjakana tsy manome tsiny mihitsy ny fanjakana amin'izany ireo mpitantana mpikirakira ny fanaovana ilay taratasy ireny dia ireny zany no manataraiky satria tsy manaiky ry zareo hoe diso ty dia lasa manataraiky lay asa atao tsy vitan'izay ihany fa ankehitriny antsika dia ataontsika tsara tantana tahaka an'ilay tamin'ilay bourse zany zay efa natao digitalisation fa ohatra mba tsy azo ekena ankehitriny ny olona zay tsy miakatra stage akory nefa miaina indemnité de stage lay allocation de stage moa fiteny azy fa tsy indemnité zafady allocation de stage misy ane zany mba ho aratsika maso ary androany zao dia niantso tamin'ny sojape mpisolotoerana eny Ankatso en faculté de médecine hoe manomboko zao ny stage rehetra dia mba hiangaviko satria zareo mamoaka taratasy mba asiana ny fanamariam-patongavana satria vola ampanjakana izy io. Nanazava ministra ny fahasalamam-bahoaka fa efa nahazo ny tambikarama nanomboka androany ireo mpianatra Ompitsabo ireo. No mafisy ny professeur Rakotovao Antrala Jean-Louis rateo ny tokony hafantaran'ireo mpianatra ny tantaran'ny fianarana Ompitsabo sy ireo hopitaly lehibe misy eto amintsika ka najany izy ireo ny sotoavina sy masaropady sy masina ny asan'ny Ompitsabo. Mitoetrany kosa ny grevy ataon'ireo tatsampanjono any Mahajanga ny lanja sora-baventy namerina ny fangatahany indray izy ireo omaly teo anoloan'ny Serana-Tsambo mitaky ny anokafana faran'izay aingana ny jono Makamba raha toa ka mbola tsy mivaly anefa izany dia itoy ary vao maika iamafy kokoa ny fitakiana angom-baovao ny Eriko Sambatra eo amin'ny rindran-tsariny Dolpha Rakotoniana. Tatsambo manodidina ny 10 eo no mivelona amin'ny asa fanjononany amin'ny Serana-Tsambo ny Mahajanga. Mbola tsy misy afaka manohy ny asany avokoa nefa izy rehetra ireo hatramin'izao raha nampiatoana tamin'ny asany efa ho 5 volana izay. Omaly alakamisy ny vondrona nanao fitokonana nanoloana ny Serana-Tsambo indray ireo tatsambo ireo. Ny lanja sora-baventy mitaky amin'ny filoham-pirenena mba hanokafana faran'izay aingana ny jono Makamba. Toagna mazay mijoro eto amin'ity androany ty président efa manangana saina fotra efa resy tanteraka zay tatsambo eto Mahajanga ka mangataka anareo mpitondra fanjakana mba hosokafanareo farany zay aingana ty resaka jono ty fa efa ho 5 volana latsaka kely ngamba zay tatsambo rehetra tsy ary ny asa ary mba mamelombady amanjanaka koa zay tsirairay avy rehefa sahirana tena sahirana mahitsiny ary tsy eto Mahajanga foana fa misy ny tatsambo avy any Tamatavy
avy any Dego, avy any Tuliara. Ka zay ny angatanay andray matofoloa va sokafanareo faran'izay aingana izy ty. Raha misy hoe tsy fankazahoanareo amin'ireo orinasa reo voaitseriky aloha ny sambo mba ame licence provisoire aloha dia avy eo nareo mandamy taratasy manaraka. Zay ny angatanay tatsambo maro be reto andray filoha. Tsy vao izao akory ireto tatsambo ao mahajanga ireto no nanao fitakina tahaka izao. Omaly kosa dia nilaza ny tsy hijanona amin'ny tolony io intsony ireo tatsambo raha tsy mivaly ny fitakina. No amafisin'izy ireo mihitsy aza fa ho mafimafy kokoa ny hetsika manomboka hatreto. Anao moa ny teny hoe ho anakaiky anay vahoaka. Ary zay mazengaty rehefa monsieur le président mahatsapa mihitsy fa ny vonino nalatsaka anao anaty lavaka tanteraka zay. Ny société kely mba nisy teto efatra sisa izy io fa milototofanao anaty lavaka io koa. Ke zay monsieur le président hiditra amin'ny hetsika mafimafy kokoa noho zao zay. Efa raha nisy ty efa tsy fiasana asa ntsony angatana efa ny fanalananao etseky idirany hafa koa mba hatanjaka. Raha ny fanampim-baovao hatrany dia tokony ho tamin'ny voalohan'ny volana martsa teo ireo tatsambo no efa niasa tany an-dranomasina avokoa toy ny fanao isan-taona. Tapitra ny 7 ora nomeny mpandraharaha sy mpiasan'ny Croix ho an'ny fanjakana amin'ny hamahana ny olana tsy fandraisana karama. Ny mpitantana ity mpisampan-draharaha ity no voalaza fa fototry ny olana tsy azon'izy ireo ny karama. Karama volana martsa no tsy voaloha hiampy volana aprily indray volana itsahana. Ny roso tamin'ny fandorana kodiaran'izy ireo androany voasakana ny lalana miazo ny site Anankatsoavaro. Feno aja Ariana sy Kasambolamana no mitatra amintsika ny andindiny Ny amafy ny fitakina ataon'ireo mpiasan'ny Croix mitaky ny andoavana ny karaman'izy ireo volana martsa, fandisoam-panantenana no natao azy ireo ny voalohan'ny volana aprily lasa teo, tsy nalohan'ny fanjakana araka ny nampanantenaina ny volan'ireo mpiasa, miasarotra ny fiainana noho ny tsy fisiam-bola hoy izy ireo mitaraina. Malahelo zany izahay, efa maninona izay mpiasan'ny Croix no atao ohatr'izao, nefa dia miezaka miasa mandamina ny tanàna. Dia zao mivalina, fitaka ny valina. Hoe amin'izao ny karama dia tsy haiko hoe avril ty dia ohatrany hoe poisson d'avril ilay izy zany hoe 1er avril dia tsy mahatoko ny tenin'ny tompon'andraikisan'ny Croix intsony izahay zany raha ny tena marina. Karama ray volana zao ny takinay dia ny faharoa konko dia mbola hoe mbola any amin'ny présidence mbola any fa maninona ny elefany le karama maninona raha atao izay mamora anazy. Nisy ny antsoavy nataony alarobia lasa teo nomena 7 ora ny fanjakana anefana ny vola saingy tsy nisy valiny. Tapitra ity fepotona ity ka nisy ny fivoriana nataon'ny syndikan'ny mpiasa androany, tapaka tamin'izany ny fanamafisana ny fitakina ka niroso tamin'ny fandorona kodiarana teny an-dalambe miazo ny cité Ankatso 2. Ny syndicat dia tsy asa raha tsy mivoaka ny karama. Ndikan'izany misy fiatraikany BDP ety amin'ny toeram-ponenana mpianatra ny tsy fiasan'ny mpiasan'ny Croix. Mivoaka ny karama, miverina miasa zay. Tsisy fitakina ankoatra ny karama ny mpiasan'ny Croix aoka azava. Ary zay tsy mankala an'izany izy. Fa mezaka ary zay mba manafaingana hoe ahoana ny afahanay miresaka mba ahafahan'le karama mivoaka anatin'ny fotoana ara-dalàna sy araka ny tokony izy. Tokony hiaraka amin'ny karama volana martsa io ny karama volana aprily volana itsahana. Manay ny fihiboan'izy ireo ary sarotra ny hatrehana izany noho ny tsy fandraisan-karama. Hatreto miato aloha ny asa eo anivon'ny Croix araka ny fanazavana. Fa efa miparitaka amina distrika roa any amin'ny faritra Atsinanana ihany koa ny aretin'omby fièvre de la vallée du Rift. Omby miisa 9 no efa maty ary omby 7 hafa ihany koa no voan'ilay FVR. Na izany aza hatreto tsy mbola nisy olona marasy na namoy ny Inde. Efa misy raha teo ny fanaraha-maso ireo omby vonoina ka ho amidy ataon'ireo veterinera avy amin'ny ministeran'ny fiompiana. Nanangona ny vaovao tany an-toerana Iremy Prudence sy mitatitra izany amintsika kosa imiaro Rojo Ravaka sy Doda Razanjato. Vatomandry sy Manoro amin'ireo distrika roa ireo no efa ahitana ilay aretin'omby fièvre de la vallée du Rift any amin'ny faritra Atsinanana. Omby miisa 9 no efa maty ary 7 hafa voan'ilay aretina. Na izany aza hatreto tsy mbola nisy olona narary na namoy ny ainy aloha tao Vatomandry sy Manoro.
Ny hena dia ao misy ny otrikafo mahavelany otrika aina mahavelany olombelona. Ka ny tsy fihinanana hena dia hiteraka tsy fandika sakafo ho an'ny olombelona. Ka tsy rarana ny fihinanana hena. Fa nefa kosa zany raha hihinana hena ianao zany dia tokony hena zany ara-pahasalamana zany no hohanina. Ka raha resaka ny masikita moa zany na hoe brochette manokana ny resana dia fantatsika fa anisan'ny voarara zany ny fihinanana hena tsy masaka tsara. Ka rehefa azo antoka le hena zany fa voatsika omby tsy avy amin'ny omby marary dia tsy voarara mihitsy ny fanaovana brochette. Manodidina eo amin'ny 700 isan'ny omby vonoina ao an-tampon-tanànan'ny Tomasina izay saika avy any ivelan'ny faritra ny ankamaroany. Antony mahatonga ny fanaraha-maso nataon'ny tompon'andraikitry ny toerana famonoana omby ka izay hena voamarina ara-pahasalamana ihany no amidy any an-tsena. Rehefa nijery fotony ny zava-misy amin'ireo distrika roa ireo ny mpitsabo, nalevina avy hatrany ireo omby maty ary notsaboina ireo omby marary. Mariana fa efa nisy ny fanafody manome hery fiarovana nomeny ny ministera-pia. Amin'ny ankapobeny fisorohana no nalefa satria ho antsika aty Atsinanana betsaka kokoa mbola tsy narary no narary izany. Dia tafiditra ao anatin'ilay izy ny fortifiant satria ilay izy aretina azo avy amin'ny virus na maladie virale. Dia tsy misy fanafody voatokana zany mahasitrana an'ilay izy fa ny vatan'ny biby no miady amin'ny aretina. Dia tafiditra ao anatin'izay zany vitamine B2, B6, multivitamine zany ilay izy satria misy fahaverezan-dra matetika ny vatan'ilay biby rehefa miady amin'ilay aretina izy dia iny zany ahafahany mamerina an'izay fahaverezan-dra izay na ho an'ny marary na ho an'ny mbola fisorohana ho an'ny biby tsy marary. Nanomboka tamin'ny faraparan'ny volana febroary, indrindra tamin'ny herinandro fahatelo ny volana mars no norongatra teto Madagasikara ny fièvre de la vallée de Rift. Tany amin'ny faritra Diana no nahenona ny fampilazana voalohany mikasika izay. Voakasika ihany koa nefa ny faritra Tsimandrefana ary nahenona tranga betsaka ny faritra Vatovavy Fitovinany. Voavoaka moa ny confirmation mahakasika an'io dia efa misy karazana fanafody nalefa ny fotony. Eo le fanafody fanampiana ny mpiompy mba hialana amin'izay kaikitry moka sy fifindran'ilay tsimokaretina izay. Fa eo ihany koa ireo fanafody izay natao mba hanaovana an'ilay traitement symptomatique. Raha ohatra ka mijery ny tantarantsika tamin'ny fandalovan'ity aretina ity dia sambany no misy fanafarana vaksiny aloha hiadina amin'ilay valana aretina. Ny antony dia tsotra. Ny tranganisy teo aloha dia hita tsy voamarina fa somary localisé ny fivoahan'izay valana aretina izay. Tamin'ity indray mitoraka ity ngambany noho ny toetrandro sy noho n'ilay faritra voakasika somary mando kokoa indrindra fa ny any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Namafisin'ny filan-kevitry ny minisitra ny alarobia 14 aprily teo fa tsy mahazo mivoaka ny faritra misy ny aretina ireo biby fiompy. Fa tokony ho vahaolana ny krizy ara-toe-karena noho ny valanaretina Covid-19 ny fisokafan'ny base tuleare. Sahirana arak'asa ny mponina hoteliary indrindra fa ireo tanora miandrandra vahaolana hatramin'ireo ray aman-dreny izay nanana zanaka nalefa ny base tuleare hiofana any Kenya. Fanampanazavana iarana amin'ny Andry Lalaina Andriamasy Kasambola Manana. Tokony ho vahaolana ho an'ny krizy ara-tsosialy sy ara-toe-karena ao toliary ny fisokafan'ny base tuleare raha araka nambara mana-parfait mponina ao toliary. Tsy mananasa ny 700 mponina ao an-toerana indrindra fa ny tanora ka mitondra posiny dia 700 ireo.
manana fanantenana ao amin'ny hoavinjanany izay isan'ireo nalefa mibazy toliary iofana ny Kenya koa ity raim-pianakaviana ity. Iray amin'ireo ankizy ampolony ny iofana mba ho teknisianina sy hitondra fiara vaventy hiasa ao amin'ny bazy toliary any zanany izay samy mbola tavelan'ny Kenya amin'izao fotoana. Nareo tsy mankasitraka amin'ny fisokafa amin'ny bazy toliary azy dia nosokevitra ny amin'ny tokony hanovana fomba fanao enta amin'ny bazy toliary miasa sy ny tokony hanajany lalàna. Ratsevina dia ny taona 2024 nazona taratasy nahafahany nitrandraka ny Fasimainty any amin'ny ranobe dia 10 kilometatra miala ny Toliary ny Toliara Sands ka nanangana ny bazy Toliary. Natao ny filan-kevitra minisitra tamin'ny 9 Novambra 2024 nefa niasa. Vola mijanona ny Toliara ihany amin'ity vaovao manaraka ity mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo andrefana. Nidina ifotony noho izany ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny any an-toerana ny te-tanàna maromaro mba hijery sy ametraka vahaolana manoloana izay tsy fandriam-pahalemana izay. Nampitandrina ihany koa fa tsy ho afamaina ireo mpanao ratsy rehetra fa azo ny saza azy avokoa ary tsy hijerena sarangana tavan'olona izany. Fanakim-baovao. Araka ny nambarany komandiparitry ny zandarmaria pirenena ao Toliara, mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo andrefana. Ankoatra ny maty ny valinaretina Covid-19, tsy vitsy ihany koa ireo maty vokatry ny herisetra sy ny fanafianjola mifanesy any an-toerana. Tsy tadapotsiny ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny, indrindra ireo zandary sy ny mpitandro filaminana manoloana izany. Ka rariny sitsiny, raha mijotso toy zahay magnenty manao koromarina fandehany ao zao. Iarahantsika malala ny zavatra nitranga farany teo izay fantatsika iabiaby. Ngolo vonoa ohatra ny famonoana akoho samy naharehan'igny aby tsika iaby. Izany dia tsy ekeny eritreritranay, tsy ekeny sainay, fa dia ho hitatsika moa mitohiny. Ho anareo zay te hanao koa dia mananova avao koa bakeo, dia fankahita eto tsika. Fa na ho velo na ho maty zahay reto dia efa natao hiady an'izay tsy fandriam-pahalemana zay vonona hiatrika anareo koa. Mba ahafahana mifehy izay tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo andrefana izay, nidina ifotony ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny any an-toerana ny te-tanàna maromaro ary nametraka sy nanamafy ireo paikady ety miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Zany no tanàna fahaefatra izay notetezina tato anatin'ny herinandro. Dia ny tanjona amin'izany dia fampandriam-pahalemana ny atao amin'ny distrikta ny Toliara faharoa. Marina eto fa ny distrikta ny Toliara faharoa no voafidy ho distrikta pilote. Amin'izany ny fandriam-pahalemana atao amin'ny distrikta ny Toliara atao amin'ny faritra atsimo andrefana. Tsy jadona treo izao ady atao amin'ny fandriam-pahalemana ny atsimo andrefana izao ho hiatrany ireo tompon'andraikitra any amin'ny faritra. Hanatanterahana fidinana ifotony avokoa ireo komina sy distrika rehetra. Nofy Antsary miompana amin'ny olo hevitra io ny fampiratiana sary hosodoko miaraka amin'ny tahina Rakoto Arivony. Asehony amin'izany fa mifototra amin'ny nofy ny aingam-panainy. Mihoatra ny 500 teo ny sangan'asan'ny tahina Rakoto Arivony nandritra ny 20 taona mahery nanaovany sary hosodoko. Ny sombiny amin'izay haikantony izay ary no ifampisarany amintsika ato anatin'ity nofy Antsary ity arao ny resadresaka ny fanaovany tamin'ny miaro sorojo ravaka sy Doda Rajanjato. Ny fampiasana loko rano, ny fahaizana milalao loko amin'ireo sangan'asany, izay no mampiavaka ny tahina Rakoto Arivony
mpanao aira araka-endrika amam-bika. Nanomboka tamin'ny taona 2000 no nisehatra tamin'ny sary hosodoko izy. Amin'ny ankapobeny mifototra amin'ny nofo ny aingam-panahiny. Mifandray amin'izay raha teo ity fampirantiana ity, mivoy ny lohahevitra hoe nofy an-tsary. Efa miala mihitsy hoe tsy mpananatra, tsy mpampianatra, tsy mpikritika amin'ny sary hosodoko satria tsy hitako hoe ina moa kritika olona, ina ny ananarako olona, fa hoe ahoana fomba anehoako ny zavatra tiako sy mahafinaritra anao amin'ny fiainako, izay ny anazy zay. Ny olona rehetra tokony hanofy dia mampiatra an'ilay nofony satria za resy lahatra hoe rehefa manofy ianao dia mahavita zavatra satria rehetrarehetra raha tsy nanofy tsisy satria ny anazy zay foana hoe créativité c'est la réalisation de l'imagination. Raha vao tsisy nofy dia mijaly maty fijeriko azy. Nandritra izay 20 taona izay mihoatra ny 500 teo ny sanganasany Tahina Rakotoarivony. Miankina amin'ny fihetseham-po ny faharetan'ny fotoana hamitany ny sary hosodoko iray ka ao no maharitra 9 mbolana vao vita, ny sasany kosa misy hoe adiny 2. Ray amin'ireo nanamarika ny Tahina tamin'ny haikantona taona izao ity no salorana ny anarana hoe fragment de vie. Ity zao tena tiako be ity satria ity zany le vatako ohatrany hoe embouteillage-na molécule zany dia izay nahatonga navatana zao karazana zavatra be tabe, ny famille, ny tantara, ny vécu, ny singa ny taona rehetrarehetra ny ainako rehefa tambatra dia lasa namevainga ray zavatra ray vaingana dia izay vaingan-javatra izay no tiako zaraina amin'olona foana. Foto-kevitra ijoroan'ny Fondation H ny fanohanana ny mpanakanto. Antony mahatonga azy ireo hikarakara fampirantiana indimy isan-taona eto. Sambany kosa no mizara ny asa famorona ny Tahina Rakotoarivony ato amin'ity toerana ity. C'est aussi de faire rayonner la culture malgache. Mikendry ny hanandratra ny kolontsaina malagasy sy afrikanina izay amin'ny alalan'ny hetsika ahafahan'ny rehetra mifanerasera mivantana amin'ilay mpahay-kanto. Les artistes à rencontrer les œuvres surtout. Anomboka ny 20 aprily hatramin'ny 4 jona ity fampirantiana nofy an-tsary ity, ankoatra ireo sary hosodoko aranty, mampiana mivantana ny fiangalian'ny talentany ihany koa i Tahina Rakotoarivony. Sarina tamboho gasy izao ity ho ataon'ity, entina anehoana ny faharetana noho ny tamboho gasy malaza ho mafy ka nandalo ny vanim-potoana rehetra. Fa mankalaza ny 20 taona ny amin'ity taona ity ny Otiv Tana, niova ho SMMEC na Société Malagasy Mutualiste d'Épargne et de Crédit indray ny fiantso azy manomboka izao. Natao ho an'ireo izay manana tetikasa ka maniry ny azo tohana ara-bola moa izany amin'izao taom-pankalazana izao. Maro ny tolotra miavaka omena ireo mpikambana ao amin'ny SMMEC izay navohitra tao anatin'ity fivoriana tsy ara-potoana nataon'ny tompon'andraikitra androan'ity. Ary ny fanadidina dogavaritra. Maro ny tombony sitrahany mpikambana ao amin'ny Otiv Tanàna ny SMEC amin'izao taom-pankalazana izao. Miezaka manakaiky sy mamantatra ny filan'ny mpanjifa izy ireo, indrindra amin'ny fiatrehana ny amehana ara-pahasalamana. Marina fa ao anatin'ny amehana antsika izao sahirana le olona. Le fahasahiranana zany tsy hoe akory hoe rehefa sahirana dia tsy hanao zavatra na tsy hanao asa na tsy hanao raharaha. Ie, ny antony zany ny Otiv Tana SMEC dia manana tolotra afaka omenan'le olona amin'izay tokony anjara tandrifiny sy amin'ny asa ataony avy. Manana ny mampiavaka azy manokana ihany koa ny Otiv Tanàna ny SMEC. Iarahana mamaritra ny mpindram-bola, ny fotoana merenana sy ny vola verina. Ankoatran'izay raha tany ka tafaverina meloa ny findramana ataony, tsy voatery izy andohan'ny zana-bola rehetra ambiny. Dia ankoatran'izay ihany koa ny mutuelle de santé arena izay ny Otiv Tana microfinance no manana anazy voalohany hatreto dia mandray an-tanana fiahiana ara-pahasalamana ny mpikambana ao aminy, tsy mipindram-bola rery fa ny ankohonany manontolo dia voaro izy ahina ao anatin'ny herintaona. Mariana fa naniova ho SMEC aza ny anaran'ny Otiv Tana dia mijanona ho toy ny teo aloha ihany ny asany, nametraka fomba fijery vaovao kosa izy ireo mba ahafahana miroso amin'ny tsara kokoa. Misy ny latsakemboka alohan'ny mpanjifa raha toa ka tiana ny sitraka ireo tolotra maro samihafa voalaza ireo. Mialohan'ny fatranan'ny fampalam-baovao amin'ity androan'ity dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy.
Toy izao indray ny vinavinana mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy 17 aprily taona 2024. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana sy Savary sy orana ihany koa andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso mandidina ny 2-3 hatramin'ny 3-20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy tahaka izay ihany koa ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka sy orana ihany koa andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso amin'ireo faritra 4 ireo mahatratra hatramin'ny 4-30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Sofia, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritry Melaky. Ho an'ny faritra loatra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, ifandimby ihany koa ny raona sy ny masoandro ary sy orana ho amin'ny rahampitso, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra, ifandimy ny raona sy ny masoandro, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritry Vakinankaratra. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ary sy orana ho amin'ny rahampitso any Morony Mania, Matsiatrambony, Iorombe, Vadivafito Vinany ary Antsimo Atsinanana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Iorombe, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny rahampitso sabotsy, mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Dia izay ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao teto amin'ny LEJT tamin'ity androany ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Tsy adino ihany koa ny misaotra ny mpampiakanjo anay ny H-Boutique etsy Analamahintsy tamin'ity androany ity. Amin'ny manaraka indray, feno matomboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet, nanolotra anao teo ny Le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny Le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobaye, manolotra ho anao ny Le JT. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous a présenté Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.